Anapaka opontsika mandrakarivany ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny tantara faharoa-telo-polo ny Andinin-Tsoratra voalahatra ao mofinaina sady 𝗍𝗶𝗯𝗵 teo no andraisantsika avatra amin'izao Alahady carême fahatelo zao. Mbola ibanjinantsika ihany koa ny foto-kevitra hoe miantso amin'ny fibebahana ny tompo. Ity tantara faharoa-telo-polo ity dia mitantara indrindra ry havako ny fanarenana na ny fanitsiana izay nataon'i Hezekia ny amin'ny fankalazana ny fetin'ny Paska. Rehefa nizara roa mantsy ny fanjakan'i Israely ka nahatonga ny fanjakana atsimo sy ny fanjakana avaratra izay efa haintsika raha teo zany dia tsy nankalazaina intsony araka ny tokony ho izy raha ny voalazan'ny Andinin-tsoratra Masina dia ny hoe tsy nankalazaina arak'izay voasoratra intsony ny Paska. Ary zany anton'izany no nahatonga ny Hezekia mpanjaka hanoratra taratasy handefa zany taratasy zany manerana ny Israely sy ny Joda fa saingy zao ry havana tsy nahatandrina izany fankalazana ny Paska izany ny olona. Na dia efa nametraka raha zareo ny hoe ny volana faharoa tsika dia hankalaza ny Paska dia tsy nitandrina zany izy ary ny fialatsiny dia zao no hoe tsy dia mbola nanamasina ny tenany loatra ny mpisorona ary mbola tsy vory tany Jerosalema ihany koa ny vahoaka rehetra. Zany anton-javatra zany no nahatonga ny afatra lehibe ry havana ho an'ny firenen'i Israely tamin'izany fotoana ary ho antsika ihany koa izay miatrika ity carême ity amin'izao 5:24 zao no hoe ny antso ho amin'ny fibebahana. Ny antso ho amin'ny fibebahana dia ho jerentsika ao anatin'izany no hoe mamerina ny olona indray amin'ny tena fiainana marina. Mamerina ny olona indray amin'ny tena fiainana marina. Matetika ry havana na eo amin'ny fiainana maha olona ankapobeny zany na eo amin'ny fiainana maha kristianina manolora ny fanoloran-tena izay irosony ny kristianina ao anatin'ny fiangonana rehefa ela ny ela dia mandeha ho azy lasa routine na ny fiainana ankapobeny andavanandro na ny fiaina mpanompoana ary matetika aza dia verina ny sotoavina tsy misy asiny sy lanjantsony amin'ny olona ny fiainana. Raha mijery moa zany zao ny fahamaroan'ny olona mivavaka dia hoe tena misy lanjany amin'ny olona zany famindram-po zany. Ny fahamaroan'ny fiangonana ankehitriny dia te-hiteniny hoe misy lanjany amin'ny olona zany fivavahana zany. Fa ny fiatraikany sy ny akon'izany ho azy ao anatin'ny tokantrano eo anivon'ny fiangonana eo anivon'ny firenena sy ny toerana samihafa rehetra misy azy matetika ry havana dia lasa mivoana na ihany koa maivan'ny olona mihitsy azy izay fomba na izay hetsika rehetra tokony ho tanterahany na tokony ho tandremany eo amin'ny fiainany. Eto amin'ity tantara faharoa ity dia resaka fankalazana Paska no eo. Zany hoe fety kristianina io zany no jerentsika foy. Tsy nitandrina izany fankalazana ny Paska zany amin'ny fahamarinana sy araka ny voasoratra ao amin'ny soratra masina ny Israely. Mety efa elaela naharitra ny nankalazana ny Paska dia zay ilay nambara teo hoe efa tsy misy asiny sy lanjantsony, efa tsy manaitra tsony, efa tsy zava-dehibe tsony
dia ohatra ny tehiteny ara zareo hoe zay tiany ankalazana azy fa tsy voatery hoe rehefa volana voalohany fankalazana ny paska zay mantsy ny lalàna, zay volana marsa na avril ty amintsika amin'izao androntsika izao. Fa na volana faharoa aza dia tsy mampaninona ry zareo. Marina fa misy ihany ny atao hoe exception, ny amin'ny hoe rehefa tojo fahalitoana noho ny fisian'ny razana ny olona rehetra ny kristianina, na koa maro ny tsy eo an-toerana tamin'izany fotoana satria tany ampahababona. Azadino fa eo ambany fanapahan'ny asirianina ny zavatra resahana eto ny firenen'ny Israely. Fa na zany na tsy zany dia taratra ihany hoe tena no amaivanina mihitsy le izy. Andao ranga kalaza ny paska, vetivety eo indray dia andao ranga ajanona, ohatra mbola tsy tena masina tsara ny mpitondra fivavahana, ny mpisorona zany. Ohatra ny tsy mbola vonina tsara ny olona rehetra, vitsy ny tonga, aloha andrasana olona maromaro, tafavory, say vao andao ranga kalazana ny paska. Zany hoe ny zava-misy zany no manery indray aninina hankalaza ny paska. Fa tsy izay voasoratra araka ny lalàna anatanterahana izany fankalazana izany. Sarotra moa ny milaza ny hoe kamo ve reto olona reto sa tsy te hanao fety intsony, fa taratra ihany ry havana milafika ao anatin'ny fotom-pisainany izany tsy te hankalaza ny paska izany. Ary dia tsy olona vitsivitsy fa raha mamaky sika ny Andinin-tsoratra tapany farany dia izy hoe fa ny be sy ny maro tsy mba nitandrina azy araka ny voasoratra. Noho izany no nahatonga ny mpanjaka nahatonga an'i Hezekia handefa teny manerana any Beri-sheba hatrany dany, nandefa iraka hilaza ny hoe ry zanak'isiraely eo miverena amin'ny Jehovah Andriamanitr'i Abrahama sy Paska Ary Israely, mba hiverenany ho amin'izay sisa aminareo izay tsy azon'ny tanan'ireo mpanjakan'i Asiria. Ny fibebaana ry havana eto dia fiverenana amin'Andriamanitra, fanatolana an'Andriamanitra amin'ny tena fiainana marina, fanatolana an'Andriamanitra hanehoana ny fahavononany hankatoa izay voasoratra na hankatoa ny didiny sy ny lalàny, ary handray ny famelan-keloka sy ny asa mpanavotana izay eken'Andriamanitra nasitrak'Andriamanitra ho an'ny vahoaka izay mino azy. Misy mpandinika milaza ny hoe marina fa mahazaza antsika ny teny hoe paska fandalovana ny tena heviny voalohany, fa misy milaza ny hoe ny paska koa dia fankalazana ny famelan-keloka sy ny fanavotana izay nataon'Andriamanitra. Ary marina zany satria ny fiakaran'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no nandatsahany raha ny amelany helokontsika, ary io ihany koa ny fanavotana avitra indray mandeha monja nataon'Andriamanitra ho antsika tao amin'i Jesosy Kristy, ary tsarovantsika isaky ny mankalaza ny paska izany. Noho izany ry havana, raha nivadika tamin'i Jehovah Andriamanitr'i ny firenen'ny Israely ny fibebahan'izy ireo dia ny fitoerany ho mahatoky eo anatrehan'Andriamanitra, ka tsy mivadika aminy na inona zavatra mitranga na inona zavatra miseho. Mandeha amin'ny lalana marina sy mahitsy izy, ary zany no mampisy lanjany, mampisy asiny, ary mamerina azy amin'ny tena fiainana marina izay tokony ho arahany. Ry havana malala, tena mbola miaina amin'ny fahamarinana ve isika ankehitriny eo amin'ny fiainana? Mbola tena misy lanjany amin'ny olona ve ny fiainany na ny fahavelomany, sa tonga amin'ilay fitenin-jatovo ankehitriny hoe
manala azy sisa na koa hoe efa mahazatra io e isaky misy zavatra mitranga miova ny mpitondra miova ny sata sy ny sisa fa misy zavatra miverina eo ihany de tahaka izany misy zavatra mandroso misy zavatra tonga fa misy zavatra miverina ihany de ozy ny olona hoe aza makalagy aleo andeha am'izao fa io ny mahazatra ndege ry avana hitodika amin'ny fiainantsika maha-kristianina sika ary tsy resaky tsika afa-tsy hoe fankalazana ny paska ihany koa na hoe fankalazana ireo fety kristianina manahoana ny fahavononan'ny olona hankalaza ny fety kristianina hankalaza ny paska izay fety lehibe handraisany na hatsiarovany ny nandraisany ny famelan-keloka sy ny famonjena izay ny tanterahany Jesosy Kristy ho azy de mieritreritsika ry havana ny hoe efa ao an-tsain'ny olona ve ny paska sa hoe mbola roviana vo avril mbola lavidavitra zany fa aloha zavatra hafa ny eritreretana aloha zavatra hafa ny iomanana tsy madiso zany fa manahoana ny fiomanana ampo ary a fiomanana ara-panahy ahoana ny fandaminana ny fotoana fa fatatsika tsara ry havako fa ny paska de vanim-potoana ny fahadiovana ary zany ny loko litorjika fotsy ampiasaintsika amin'ny paska ka ao anatin'izao karemy fahatelo antso amin'ny fibebahana miverena amin'Andriamanitra ianao miverena amin'ny tena fiainana marina sy izy araka izay voasoratra ny fankalazana ny paska ianao ka mitaky toe-tsaina madio toe-po madio ary fitondratena madio izany no tena fiainana marina nateraky ny fibebahana ho an'ny kristianina tsirairay maro ny kristianina vita batisa lay dingana voalohany nandraisana ny famelan-keloka sy ny fanadiovana maro ny kristianina mpandray fanasany tompo fa ny akamaroany ry havako dia mivady mpanekena amin'Andriamanitra tamin'ny anton-javatra samihafa tamin'ny nanaovany fanekena tamin'ny nanokanana azy na katekomena io na dekona io misy katekomena herinandro ray volana nge voaray volana dia tsika foto-kevitritsika tamin'ny herin'ny androany misy an'ilay hoe ao an-trano lehibe tsy voatery ho voafanaka volamena sy volafotsy daholo ao fa misy tany ao ary misy hazo dia lazaina amin'iny hoe misy kristianina anarana fotsiny sisa fa misy tena kristianina dia ilay volamena sy volafotsy io maro no mivadika amin'ny fanekeny ny mpiandry ny mpitoriteny ny tily sy ny mpanazava nanao fanekena daholo zany tsy mahatandrina izay voasoratra hoe raha ho vita batisa ianao dia zao raha mpandray fanasany tompo ianao dia zao ny fiainanao zao ny tena fiainanao fa tsy hoe tokony ho fiainanao raha dekona ianao dia zao ny tena fiainanao zany mahatonga ny hoe antso amin'ny fibebahana miverena amin'ny fitiavana voalohany ao rendray ilay fanekena zay rava mba hitoeran'Andriamanitra anatrehan'Andriamanitra atsika amin'ny fiainantsika manontolo ka ahita fifaliana ahita fiadanana sika amin'izany fankalazantsika ny fety kristianina zany miverena ao amin'ny Jesosy Kristy averena amin'ny laoniny amin'ny fibebahana ny fiainantsika ry havana mba ho tsarotsika ny hoe tena misy lanja ny fahavelomantsika eo amin'ny fiarahamonina ao anatin'ny tokantrano ao anatin'ny fiangonana fa tsy miaina fahoany sika na tsy misy lanjany akory hamaivantsika izay maha-kristianina tsika
na izay maha olona mbola manana ny fofinaina mahavelona atsika rehetra. Ny faharoa ry havako dia zao ny hoe ny antso amin'ny fibebahana handraisana ny famindram-pon'Andriamanitra. Handraisana ny famindram-pon'Andriamanitra. Hitantsika izany eo amin'ny andin'ny 5. Fa raha miverina amin'ny Jehovah ianareo dia azo famindram-po eo anatrehan'izay nitondra azy ho babo ny rahalahinareo sy ny zanakareo, ka dia ho tafaverina amin'ity tany ity izy. Raha ny testamenta taloha ry havako mijerena dia izao ny hoe ny famindram-pon'Andriamanitra dia firaketam-pon'Andriamanitra amin'ny vahoakany ho an'ny tsirairay avy ho amin'ny firenen'ny Israely noho ny fitiavany. Izany no anambarana ny famindram-pon'Andriamanitra. Fa eto kosa ny famindram-pon'Andriamanitra dia ny hoe famitsoran'Andriamanitra ny fahatezerany mirehitra amin'ny mpanota, amin'izay mivadika, ka anatrehany indray ny fiainan'izy ireo. Andriamanitra mampandefitra ny ao anatiny, mampandefitra ny fahatezerany noho ny amin'ny isika olombelona izay manaiky hibebaka. Marina fa ny famindram-pon'Andriamanitra dia ho an'ny olona rehetra. Marina fa ny famindram-pon'Andriamanitra dia mandrakizay. Fa mazava kosa eto fa raha tsy miverina, raha tsy mibebaka amin'Andriamanitra ny olona, tsy ahazo famindram-po. Fa ny Andriamanitra ny Baiboly dia Andriamanitra miantra, Andriamanitra mamindram-po, ary ao anatin'ilay miantra no iresahana ny hoe tena Andriamanitra onena, manana fihetseham-po lalina ny anatiny any, angoraka ka vonina ny amela ny fahotan'ny olona sy ny faharatsiana rehetra izay nataony amin'ny fiainany manontolo. Dia ambara ry havako fa rehefa tena miverina antsika dia manatrika antsika Andriamanitra. Tsy amboa izy. Anankiroa ny hevitry ny teny hoe miamboa eo. Ny voalohany dia ny hoe tsy amin'ny lamosina, tsy hodina amin'ny olona mibebaka Andriamanitra, fa rehefa mibebaka ny olona dia tena velarin'Andriamanitra eo aminy ny fahazavany, manatrika tanteraka ny olona izy. Fa ny hevitra faharoa ny hoe tsy amboa eo dia ny hoe tena ndray an-tanana, andray andraikitra amin'ny fiainan'ny olona izay mibebaka izy, ka raha zavatra manahirana ny tsaroan'izy ireo tany amin'ny fahababoana, tany amin'ny Asiriana, dia zavatra mifamary fanohitra amin'izany mihitsy indray no tanterahan'Andriamanitra amin'izy ireo rehefa miverina amin'Andriamanitra izy. Dia izy Andriamanitra koa tena hiverina amin'ny olona. Misy fifanantonana. Tsy ny Israely ihany izany no manao dingana, fa Andriamanitra mihitsy koa na hanao dingana. Dia io ilay tonga amin'ny fitentsika hoe tafahoana ny ity sy ny manina. Dia miaraka, miara-monina. Ary ny haren'ny famindram-pon'Andriamanitra ry havako dia tonga fibebahana ho an'ny olona eo. Ary tena fihavanan'Andriamanitra amin'ny olona izay nivadika taminy ny fibebahana. Ka arak'izay nambara teo dia hatonga an'Andriamanitra tena hiara-mitoetra, hiara-monina amin'ny vahoakany izany, ka hitahian'Andriamanitra ny fiainany manontolo. Ry havana malala, mamindram-po sy miantra Andriamanitra. Ny salamo rehetra dia mampianatra antsika an'izany. Fa Andriamanitra io dia Andriamanitra mamindram-po, Andriamanitra be fiantso io. Ho an'izay rehetra manaiky hibebaka ao anatin'izao vanim-potoanan'ny karena izao. Ho an'izay tsy manamafy ny atony. Izany hoe ho an'ireo izay manaiky hiala miditra sy ny hamafisan-doha. Izany no dikany hoe mafy atoka eto. Aza tahaka ny rainareo sy ny rahalahinareo mafy atoka, maditra, mafy loha,
tsy azo tenenina. Zany ny havatra nampitondraina eto ry havana ho an'izay tsy mana-mafiny fony fa manana ny fahalemem-panahy ry havako dia hiverina ho amin'ny Andriamanitra, hiasa ho amin'ny Andriamanitra amin'ny lafim-piainany manontolo. Ho an'ireo izay mitady azy sy voninahitra azy dia hamindra fo amin'izy ireo Andriamanitra ka tsy hitahiry fahatezerana ho amin'ny fiainany hatrany. Ny fibebahana ry havana dia tsy mijanona eo amin'ny fiekekeloka fotsiny ihany, fa ny olona tena nandray ny famelan-keloka nataon'Andriamanitra ho azy dia tsy maintsy tonga amin'ny fanaovana sorona ny ainy, ho amin'ny fanokanana ny tenany, ho amin'ny asa fanompoana an'Andriamanitra, ary dia afaka hisitraka ny famonjen'Andriamanitra izy ireo. Dika zany tsy hoe rehefa mankalaza ny Paska ianao ka voadio voavonjy ampy anao izay, non, tsisy toy antsony, non, fa ny fandraisantsika ny famelan-keloka dia mitondra antsika ho amin'ny fanoloran-tena feno ho an'Andriamanitra, amin'ny fanatanterantsika ireo asa fanompoana samihafa rehetra. Tsy hisitraka velively ny famindram-pon'Andriamanitra ry havako ireo izay miziriziry amin'ny heviny ka tsy mety miala amin'ny lalan-dratsiny. Tsy hisitraka velively ny famindram-pon'Andriamanitra mihitsy ireo izay mikiry biby ka anatanteraka ny hevitra masaka ao anatin'ny lohany na dia tsiara-tsoratra masina aza, mikiry biby amin'izay daniny kibony, ozy ny fitenenantsika mahazatra andavanandro. Tsarova ry havana, fa ratsy ho antsika ny fahatezeran'Andriamanitra, satria rehefa tezitra Andriamanitra dia tsy miantra izy, tsy mamindra fo, fa madika rehefa tezitra Andriamanitra tsy miantra izy, tsy mamindra fo izy, ary ny fahatezeran'Andriamanitra dia fahampitehana, faharavana, ary ny hafarana io fahafatesana. Ary zany mahatonga ilay filazantsara araka ny Luka 7:20 teo, tsy ahoy aho aminareo hoy Jesosy mantsy ny olona tamin'izany fotoana, fa raha tsy mibebaka ianareo dia ho torotoro, ho potipotika tahaka ireny koa. Iza ireny koa? Ilay naharoaro ny Pilato tamin'ny fanaty ny rangy rehefa tonga kalaza ny fety tao Jerusalema, nalao fanatitra tao Jerusalema, sy ireo 7,000 lany anjeran'ny tilikambo tao Siloama. Tsy reny ihany ny mpanota, ary nahitsy ny Jesosy vitsy, so heverinareo mpanota mihoatra noho ny mpanota ny olona rehetra reny, fa raha tsy mibebaka ianareo dia ho tahaka ireny koa. Zay ilay fahatezeran'Andriamanitra, fahafatesana, fahampitehan'ny fiainana. Ary mieritreritra zany sika zao hoe potika ve mandiny teny sika fa karemy zao manahoana, potika ve ny fiainantsika, rava ve ny fiainatokantranontsika, manahoana ny fananantsika. Fa ny fahatezeran'Andriamanitra miatra raha zany izy ka maninona mila mamaly ny antso amin'ny fibebahana. Fa ny famindram-pon'Andriamanitra kosa ry havana dia hamerenan'Andriamanitra milaondray ny fiainana rehetra araka izay voasoratra. Hitondranao amin'ny famonjeny zany, hitondranao amin'ny fahavelomany zany, ary zany famindram-pon'Andriamanitra zany, zany natonga antsika ny hira iny salamo 120 hoe hiraiko mandrakizay zany. Maninona ny mpanao salamo no miteny hoe hiraiko mandrakizay io? Satria zavatra maninona mahafinaritra azy, ary tena tsapany eo amin'ny fiainany ny vokatry ninona, ny famindram-pon'Andriamanitra, ka ho hiraiko io mandrakizay. Tsy avelako ny dikan'izany, satria nahasoa ahy, nahasoa ny fiainako ahy, nahavelona nay menakavy ahy, nahavelona ny fiangonana sy ny sisa sy ny sisa. Miverena amin'ny Jehovah ianao ry havana fa tsy amboanao izy, hanatrika antsika ny Tompo. Ary efa lazay zany
fanaizanaiza no ambonandrona telo amin'ny anarako dia eo avoany aho handray tanana ny fiainantsika ny tompo efa lazainy zany fa ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany hiaro atsika amin'ny fahavalontsika izy ka hitondra atsika ho any amin'ny fiadanana na ho any amin'ny filaminana amin'ny fiainantsika manontolo miantso atsika ho amin'ny fibebahana ny tompo-ry-havana za tsy teny hoe ry akady kely eo fa ny soratra masina miteny eto hoe ry zanak'isiraely eo ny fiangonana zany ny fiangonana rehetra ny olom-pirenena rehetra eto Madagasikara no antsony hiverina amin'Andriamanitra fa ratsy ho atsika ny miala amin'Andriamanitra satria manimba ny fiainantsika izany ho an'Andriamanitra iray raha voninahitra